alina ho zara raha mahita tory Misento mitady nofy anao Tena babo ka tsy afa-kiverina intsony Fa jambenanao Toran-kovitra aho raha tsy jerenao akory Manina ny ao am-ponao Fa tena tia anao aho Tia ka te ho tiavinao Marary fitia ka mirediredy eto aho. Mitobaka toa afo mahery mandoro ny ao anatiko ao. Ilay fitia nofatorako mafy nefa dorombahinao. Ka tsy misy tavela ho an'azy intsony fa lasa avokoa. Toy izany koa no iriko raha ho fiteko ny fonao fa tena tianao aho tia ka te ho tiavinao marary ka mirediredirery eto aho. Fa tena tia anao aho, tia ka te ho tiavinao. Marary fitia ka mirediredirery eto aho. Tsy sitrapo ny fitiavako, ny fo hitempo fitia. Fa kanto loatra anao ka tsy tsarako ka dia resy. Tia anao aho, tia ka te ho tiavinao. Marary fitia ka mirediredy eto aho. Efa tena tia anao aho, tia ka te ho tiavinao. Marary fitia ka mirediredy eto aho. Ya. Tena tiany hono ianao zany an, fa mampirediredy azy an. Tsinona amin'ny rano matimaty. Arahaba daholo tsika rehetra. Faly manonona ny mbola tsara. Kozy tompoko. Tsarava tompoko. Karakory atsika aby. Salama jiaby. Alain Jacques le gros. Le gros koa ty le Jacques a. Be message mandeha koa izy zany an. Ay, hum. Hiresaka momba ny communiqué nataon'ny Assemblée des évêques tsika. Hiresaka ihany koa tsika ny raharaham-pirenena izay mandalo ary tsy maintsy resahana na inona mitranga na inona mitranga. Ka alohan'izany aloha dia handefa hira anankiray aho fa misy mi-sonner kely zany an dia miverina eto aho an. Daholo. Tsy ela akory fa daholo. nahita ilay fitia, ilay nirinao hatrizay hatrizay. Mba faly anie aho fa ngambo sambatra amin'izay ianao. F'ilay fitia teto amiko angamba tsy ampy. Niala ela tanatiko tao nafeniko tsy hitanao. Leferiko ilay anasambarako. Fa raha sendra mandalo mamangy ny ao, ka maso manganohano no hitanao, raha mijery anao tsy sahy. Tsapao fa toa mafy izay alim-panahy. Azy tserana akory aho. Rehefa sambatra aho, ampy izay. Niala teto ianao, fo nangaina sisa navelanao mba ho ahy. Fa tsy ho ahy ianao, fa hiova fitia vaovao. Niala ela Tanatiko tao nafeniko tsy hitanao. Heveriko ilay anasambarako. Fa raha sendra mandalo mamangy ny ao, dia maso manganohano hitanao. Misaotra ny tarika Mage quatre an! Misaotra betsaka fa tsara ny hira ary. Raha mitohy fiaraha-miasa vao mainka tena mety tsara. Humm. Resaka an'le manodidina ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao tsika an. Ny fait divers aloha no resahantsika raha ohatra ka ho antsika izay efa ato dia manaova kely manaova j'aime tompoko dia manaova abonnement an. Mba zay no mba rendez-vous-nareo service an'ity fandaharana ity an, de mba mba samy faly e, merci beaucoup an, misaotra antsika rehetra ny amin'izany, aleo aloha todika tsara aty amiko le izy an, dia amin'izay mety tsara, zao. Ny raharaham-pirenena maromaro an, ary ny ny tena henjana ara de hoe inona no resahana ary lasalasa saina ihany ny mieritreritra an'ilay izy hoe fa ry zalahy reto ve zany de tena tsy manaiky mihitsy raha tsy hoe misy zavatra foana zany tous les jours, toutes les heures. Isan'andro, isan'ora hozy ny Malagasy, tsy maintsy misy zavatra foana. Jery zao ianao misy olona mandefa amiko eo hoe amin'ny latsinainy le 27 any Brickaville Andriamatoa Andry Rajoelina. Le 27 iny ihany izy de any Ambatondrazaka. Décollage aleo tsy teneniko fa tsy tsy idirako fa zany hoe ny zavatra resahantsika eto zany de zao hoe Misy zavatra foana zany fa hiverenantsika moa io am rehefa avy eo fa tena manahirana ny mieritreritra an'le zavatra mitranga am'le firenena. Satria tena tsy afenina fa tena hoe tena lasa lasa ferana jilamboto, lasa rarahana jilamboto ny ny raharaham-pirenena. Marina fa tsy hoe tena nety be na hoe tsy nety noho ny manodidina azy ny fitondran'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina satria iny no akaiky farany teo. Fa ity kosa rangahy de tena presque tena hoe tena araky ny teneniko hoe raha afaka tamin'ny delestazy sy hoe vita ny fotodrafitrasa sarotra ny nanala an'ingahy Rajaonarimampianina. Fa ity zavatra mitranga amin'ity amin'ity firenena ity de za zany tena zao e, tadidiko tsara an. Nisy an'ingahy Solofo Rasorahona, tonoko ny anarana satria akama izy. Tsy haiko tamin'ny voalohany na dirikabin'ny président Hery Rajaonarimampianina izy na tsia. Dia izao ny tolo-kevitra nataoko taminy, ianareo hoa raha tianareo handeha ka handroso haingana io raharaham-pirenena io an, tena mitedava mihitsy zao nareo ekipa vaovao hafa ary ravao io assemblée nationale io an, ho lany andro amin'io nareo hoa. Zay le izy an. Samy mahafantatra isika hoe ary manomboka niteny an'izany ny olon'ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina na androany ihany ary. Ohatran'ny hoe mihaino ny émission-ko nga zareo ka namaly hoe marina fa misy tokoa ny infiltration ary nisy ny infiltration nanao sabotage à gauche à droite. Ny tiako atongavana de zao, ilay assemblée nationale tam taloha le nanao sabotage, niezaka ny hanao ze tena tsy hampety ny fitondrana ny fanjakana, satria raha tsy nisy zany tsy nisy ny 73 député, ary ny maro tamin'ireo 73 député reo nanenina. Rehefa iny tokoa raha fa lasan'le boay kely le fitondrana. Maro tamin'izy ireo no nanenina. Tonga amizay boay kely, nandeha nandeha nandeha, ny zavatra nitranga samy nahita tsika. Tsy nety nanaraka ny sitrapon'ny boay kely intsony. Ao moa no miteny hoe lasa raha misy zany filoham-pirenena maro surnom dia i Andry Rajoelina. Ao no miteny hoe boay kely, ao miteny hoe bolide, ao no miteny hoe bitro, ary manomboka be daholo izy zany an. Ary misy ary miteny hoe bado. Fa za kosa aloha tsy hiteny an'izany hoe bado. Ny ahy le vendrana ny fiteniko. Le député sasany lasa Siteny, sasany lasa ry, lasa ry, lasa ry. Zao teneniko anareo an, raha tena tsy misy ny hala-bato, Tsy misy ny fitongilanan'ny HCC, tsy misy ny fitongilanan'ny ceni, tsy misy ny bureau de vote fantôme fantôme na fictif, tsy ho possible mihitsy ny ananan'i Andry Rajo- Andriamatoa Andry Rajoelina député mihoatra ny 40. Tena efa betsaka izany. Tena miteny anareo an'izany aho. Tsy possible mihitsy no ananan'i Andry Rajoelina député mihoatra ny 40. Tena efa be dia be izany. Izay no mahatonga an'ingahy Andry Rajoelina mikoropaka mafy. Foronina daholo ity atsangatsy aman'orana ity. Azavana ho anao. Any Brickaville amin'ny 27. Azavana ho anao any Ambatondrazaka. Fa zao. Ny tsy mazava amin'ity revy ity dia zao. Le 27 koa ve io sa le daty io ohatran'ny tsy maty kilolo io. Fa ny zavatra marina dia zao. Rapitso, rapitso ngarainy hidina any Ambatofinandrahana. Matahotra mafy mihitsy ny anao lahy araky ny teneniko teo hoe efa misy député Tsy manaraka ny sitrapon'i lery intsony satria be loatra le caprice, be loatra le kilalaon-jaza, ny olona tsy maintsy mitsinjo ny hoaviny, ary ao anatin'izay fitsinjovana ny hoavy zay ny eritreretina ny ihany koa hoe ny hoaviny ny av- ny hoavin'ny taranaka, ny hoavin'ny zafy, ny hoavin'ny zanaky zanaka mala- zanaky ny malagasy hoe i anona anie ny dadanay e, hum dadan'lah tontakely, i anona anie ny dadabeanay e, dadan'lah mpamadika. Misoratra any amin'ny tantaran'i Madagasikara any hoe dadan'lah, dadabean'lah mpangalatra, tontakely. Dikan'izany elah tu n'as pas droit au chapitre. Na be zesta eo lah ndany lah mandeha any. Taranaka mpangalatra. Taranaka tontakely. Raha mahantra i Madagasikara amin'izao fotoana. Ny effet-n'io fahantrana io ne tsy vitan'ny hoe androany ihany e. Mbola hilatsaka lalina io ary tena mbola lalim-paika satria le tsy fahaizana mitambatra an'le fitiavan-tena de vao mainka inona nitady kirarony daholo tsika mianakavy, inona nitady kiraro tsika tsika. Ry zalahy ny manao atao, ry zalahy anie manam-bola ao anatin'ny 10 taona e. Ary zay no tsy tsapany. Rem sy valo reo rehefa tonga ny tsy mety. Rem sy valo reo rehefa tonga ny mangididy de tonga de tsy hita. Mitsoaka aty andafy manetretra. Satria efa zatra nigalabona be tamin'ny tonon'le fiadanana. Tsy mba ohatran'ny zanaky ny olona hoe nianatra aloha, de niezaka nianatra de nanamafy fitombenana teny amin'ny teny amin'ireny dabilio ireny, de mahalala mihafy, de mahalala honina. Misy zao tena hoe tena tafiditra ao anatin'izany tafiditra ao anatin'izany fomba fitezaina hoe tena tsy fantatra intsony ny antony. Inona no mahatonga an'le tanora manao an'izany? Tiako tenenina de zao, za aloha tonga de mamaly aminareo aho zany hoe tsy aty amiko ry zareo. Miantso ahy zany nanao, miantso ahy hoe aiza lesy sao de mba hita, elah lesy naman'i Stéphane, elah lesy mahafantatra an'i Rianitra. Aiza ry zareo? Fa inona foana ity tadiavana an'i Stéphane Stéphane sy Hanitra ity e? Zao lesy ny nahazo anay, zao lesy ny nahazo anay. Aa, fa naraka tany nareo tsy fantatro, fa raha ny an'i Lola aloha de fantatro, Rasoamaro. Hoe inona ny voa tao sy inona ny zavatra tsy nety tao, fantako. Zay ndray aloha fantatro. Atano nareo tonga miantso ty karana, tonga miantso ty fatim-bazaha. Azafady, tedavo izy any amizay ahitanareo azy any, raha ny fitadidiako, raha ny fitadidiako tamizahako nihaona tamy Stéphane farany, tany amin'ny taona 18 sa 2019, rehefa nanariko izy tamin'izay fotoana izay dia za indray no nediny, tadidiko izay an, tena za indray no nediny, ka raha mitantara amiko nareo am'izao fotoana izao hoe zao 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 zao, misy ny karazany, aiza izy sao de hitan'lah, ah tsy taitra aho, tsy taitra aho. Ka eo le zavatra mitranga amle firenena zany hoe eo zany de efa mitranga sady hoe misy zavatra mitranga, olona sportif de haut niveau, olona tena hoe manana orinasa nandeha tsara zany tanora zany, voasababaka, voahazohazon'ny fakam-panahy tany amy politika. De tafiditra canal angambany, je fais je mets les guillemets an, tafiditra canal, zatra amina fiainana tena tonga de le grand luxe be, de ho taitra ve ianao rahampitso raha zany no manjo an'ny zanaka malagasy zany. Lasa vi- manana orinasa tena anisan'ny olona hoe tena hoe personne ayant potentiel, PAP ny fiantsoana an'izany. Rehefa invité amin'izany ianao tsy n'importe qui, tonga aty andafy. Fa de gaga ianao maheno hoe zao anie le ty e, zao anie le ty e. Na ny tantara an'izany eto ara tsy mety. He zao anie, zao anie, zao anie, tsy mety. Maheno anao zany hoe Delon zany hono. Tsisy mihitsy zany hoe mba zavatra miainga avy amin'ny hoe tanora kely aoriana kelin'ny tena ao zany avy any Madagasikara any ka hoe zavatra lustrant e. Mba hoe mba hahafaly zany ana mahafinaritra. Ankoatran'ny hoe misy, misy aloha e fa raha vao tononiko de tonga de votain-dalàna indray le olona. Tanora hitako tao amin'ny tanàna filalaovako tennis ohatran'izany, hay kay le olona, bien resy bravo zandry e. Teneniko anareo zany. Zany hoe efa man- efa potika zany, efa misy efa misy zavatra am'zao fotoana zao efa iainantsika am'zao fotoana zao potika, misy génération potika satria tsy nefany tsy tsapan'ny mpitondra zany, tsy tsapany zany satria tsy manjo ao aminy. Tsy tsapany izany satria tsy mandondom-baravarana ao aminy ny tsy fetezana. Reto zanaka mifezaka satria papa manambola. Reto zanaka mifezaka satria maman manambola. Reto zanaka tsy mahateny satria papa président. Reto zanaka tsy mahateny satria papa PDG. Papa tsy laitra dohifina. Fa raha sanatria dohifina eto papa tonga dia gadraina eo koa. An'ireny le be kintana ireny zany. An'ireny le korotam-by ireny. Hitanareo, tsy any aminy le zavatra. Ny olona raha maheno an'izany hoe zao hono i anona, zao hono i anona, ny ahy tonga de any am'le phénomène, ny any am'le impact social, socio-psychologique an'le zavatra mitranga mihitsy ny itondrako azy hoe non kosa e, tsy zany ny toetran'iny bandy iny. Azafady tompoko. Tsy zany ny toetran'iny bandy iny. Fantako tsara le bandy kely. Fa matoa izy tafiditra canal ohatran'izany dia diso ny lasitra nandehanana. Diso ny environnement nandehanana. Ka tonga ho azy ny fanerena, de rehefa tonga ho azy ny fanerena, izy koa moa ni-créer an'le fanerena satria le train de vie tonga de niakatra nisongadina be tsy araky ny taminy, hoe tsy araky ny taminy. Hoy ny fiteny fitenin'ny Malagasy azy tany amin'ny taona 70 tany. Rehefa izy no tsy araky ny taminy zay, tsy araky ny saosy izy zay. Werawera be le train de vie. Ary zany ny fiainanao Madagasikara ao. Werawera be tena tsy fantatra akory ny asan'ity na inona ity na inona ity de efa building be zany ny ohatran'izao. Tsisy enquête. Hany ka raha ohatra misy sasany tady ho tratra amin'ny resaka afera maloto amin'ny délinquance économique sy ny financière, misy olona tonga de mitsipaka fotsiny zao. Manahirana. Ny fandraisan'i Andriamatoa Andry Rajoelina anjara ao anatin'izany atao hoe législative izany dia tsy ara-dalàna izany. N'inon'inona andehanany any Ambatofinandrahana na inona tsy tokony mihetsika ao amin'ny palais-ny izy mandritry ny propagandy. Hazava ho anao ahoana? Hazavana ho anao ahoana? Hatramin'izay ny olona tsy nazava. Kitapotapoko eo lahy vao taitaitra satria matahotra eo lahy. Matahotra lery satria raha sanatria ho azy, kanefa ny vahoakan'Ambatofinandrahana tsy adala, zavatra adinon'i Andry Rajoelina dia izao, ary tsy fantatry ny olona manodidina azy dia izao, tsy nisy filoham-pirenena ka nandalo tany Ambatofinandrahana ka tsy niongana avy eo. Teneniko anareo izany, gaga zao ny akama izay maheno an'izany hoe, Tany Ambatofinandrahana tokoa moa Didier Ratsiraka? Tany Ambatofinandrahana moa Marc Ravalomanana? Avereno ny mémoire. Tsisy ka tsy niongana. Tongava, tongava, tongava re, tongava re, tongava manaraka ny arabe. Izay ngamba ny irariana azy, ndao andefasantsika hira mihitsy izy amin'izay mba hifaliany amin'ny zavatra tokony ataony satria tsy fantany ny zavatra tokony ataony satria sendran'ny olona don- sendran'ny olona dondrona no miara-miasa aminy. Tsy fantatr'ilay olona koa re président, ty fika ty nefa fika nandeha e, efa fika nandeha ne ty fika ty, efa nisy an'izany Marc Ravalomanana zany ne ohatran'ny efa nanamboatra anao e. Kanefa toa henony toy izy ny vita e! Dia ito zany ny zavatra zava exactement ny repression nataon'i Marc Ravalomanana an'i Andry Rajoelina no ezahiny apetraka amin'i Christine Razanamahasoa. Ny zavatra tsy fantatr'i Andry Rajoelina dia zao, Christine Razanamahasoa Razanamahasoa mahalala ny secret-ny daholo. Fantany daholo ny secret-ny. Aza adino fa minisitry ny justice le olona taloha. Tongava zanao a, tongava manaraka ny arabe zay mitondra makany. Ho adinonao daholo ary reo sorisory, sorisory mandreraka anao, adinonao daholo ary reo tebiteby, tebiteby mandreraka anao a, fa ny zavatra ho hitanao any de lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama. Zay any an-tanàna Fa ny zavatra ho hitanao any Dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama Zay any an-tanàna. Tena zany tokoa no any. Hisy lanonana any. Ny zavatra hitanao any dia lanonana. Fa rehefa avy eo, felaka tamaina. Ka dia tongava re, tongava re. Tongava re, tongava re, tongava mamangy ny tanana misy anay, tongava aza misalasala hoa, tongava manaraka ny arabe zay mitondra mankany. Tongava re, tongava re, tongava mamangy ny tanana misy anay, tongava aza misalasala hoa, tongava manaraka ny arabe zay mitondra mankany. Ho adinonao daholo ary ireo sorisory, sorisory mandreraka anao, ho adinonao daholo ary ireo tebiteby, tebiteby mandreraka anao an, fa ny zavatra ho hitanao any dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama zay any an-tanàna, fa ny zavatra ho hitanao any dia lanonana, lanonana miaraka amin'ireo akama zay any an-tanàna. Tsy kobaka am-bava izy ity ry zalahy. Tsy kobaka am-bava toy ny kabary, tsy kobaka am-bava ny dradradradraina fa hirahiran'ireo bandy kely izay mpitendry kabosy. Tsy kobaka am-bava izy ity ry zalahy, tsy ko. Oh! Tapitra izay satria tsy kobaka am-bava le izy, marina tokoa izay, nanao fausse manipulation fa tsy maninona izany, tsy sitraky ny tompoko hoe ho lava le izy raha izay no tianareo. An! Resaka hoe tongava re tongava re a, tena teneniko zany hoe passible ana empechement ny zavatra ataony Andriamatoa Andry Rajoelina satria n'inon'inona ho tenenina dia tsy maintsy akanjo orange le olona eo ary n'inon'inona ho tenenin'i Andry Rajoelina dia tsy maintsy hipetraka eo akaikiny eo na ho presenter-ny eo le candidat. Eto aho zany dia miangavy antsika izay any an-tanàna, filmeo fa ho alaintsika baraka eto hoe zany ny mba filoham-pirenena malagasy. Na minimum tokony ho respecter-ny ara tsy respecter-ny. Hitanareo Ambatofinandrahana ny fanaovana azy, rehefa manome saosy dia raiso, manome t-shirt dia raiso, rehefa vita ny izay mety fihetsiketsehanao dia ampirimo dia dory. Azonareo? Rehefa vita izay mety fihetsiketsehanao dia ampirimo dia dory. Moa raha ilainareo satria mangatsiaka koa ny afo, ny tanàna dia ataovy any anatiny, fa za miteny anareo fa akanjo plastique ireny vao mainka manamaimbo helika. D'accord? Bon, alefa hira anankiray tsika, ndao raha sa ty hiran'ny hiran'izy ty izy teo, hiran'ny Red Metal, satria ny hafatra dia izao, avy any amin'ny eveka ny hafatra, ary isaorana be dia be satria nisy fivoarana ngeda be. Asa angaha? Miasa ny Tompo, miasa Jesoa, miasa Andriamanitra. Araka ny teneniko tamin'ilay namana izay hoe tsy tsy avelan'Andriamanitra ho irery izany lesy ny Malagasy fa tena teneniko an'lah zany aho. Tsy avelan'Andriamanitra ho irery izany ny Malagasy fa ary ho avy io. Daholo. Be no tafintohana ny tohiny fa nefany zay le izy. Mody mivavabavaka fotsiny ny lahady nefa ny fatina mpangalatra daholo ny ankabeazany. Ny havitsiana hozy e. Ny havitsiana hozy ny assemblée des évoques, évêques. Ny olom-bitsy no manankarena hozy izy. Ary ny origine an'izy ireny hozy izy illicite. Suspect. Ho lasa mpivavaka daholo lesy lisany aty. Lasa dekona ihany koa reo ary dosy taloha. Lasa mpiandry ndray hono e, lay sipa mihodina be. Nibebaka vetivety hanakonana ny tsy mety. Toa lasa mpivavaka daholo lesy lisany aty. Lasa dekona ihany koa reo ary dosy taloha. Lasa mpiandry ndray hono e, lay sipa mihodina be. Mibebaka vetivety hanakonana ny tsy mety. Fa misy antikrista voasoratra anatin'ny lista, mivavaka sy mitomany, nefa demony latsaka an-tany. Fa misy mampime be, dia lasa mpivavaka be, misotro ny ran'i lery. Nefa mpihatsaravelatsihy. Fa misy antikrista voasoratra anatin'ny lista, mivavaka sy mitomany, nefa demony latsaka an-tany. Fa misy mampimebe. Dia lasa mpivavaka be. Misotro ny rany lery. Nefa mpihatsaravelatsihy. Isan'andro mandeha amin'ny radio ny vazo evanjelika. Tsy zakan'ny tsenan'ny lafy e! Ny vazo diabolika, ny masina nefa mikôzy, raha be loatra sy tafahoatra, fahotana fanimbazimbana dia lasa hadalana. Isan'andro mandeha amin'ny radio ny vazo evanjelika, tsy zakan'ny tsenan'ny lave ny vazo diabolika, ny masina nefa mikôzy raha be loatra sy tafahoatra. Fahotana, fanimbazimbana dia lasa hadalana. Fa misy antikrista voasoratra anatin'ny lista, mivavaka sy mitomany nefa demony latsaka an-tany. Fa misy mampimeme dia lasa mpivavaka be, misotro ny ran'i lery nefa mpihatsaravelatsihy. Mivavaka sy mitomany nefa demony latsaka an-tany fa misy mampime be de lasa mpivavaka be misotro ny rano lery nefa miatsara velatsihy. Ya, hoy i Inga Red Metal zany hoe mpiatsara velatsihy no sady antichrist no olona no sady mampime be ozy, misotro ny ràn'i lery ozy, nefany mpiatsara velatsihy, mivavaka mitomany ozy izy nefa demony latsaka tany. Miteny ny Ireto eveka zany tamin'ny conférence episcopale ny episcopale de Madagascar. Maromaro ny fantsy ato an, tena hoe tena fantsy mandrivorivo. Fa zao aloha zany, marihako kely ty kely ty zany. Asa na complexe na ahoana na ahoana. Fa ze gendarme fantako hatramizay an, gendarme fantako hatramizay hoa an, tsy kely kafe aloha. Gaga nareo misotro an'io foana satria tena mitsoka rano be le an, en plus koa mafana ato. Gendarme fantako hatramin'izay, andao nga ny atao hoe tsy eo no teneniko. Nisy an'izany Rakotomanga mijoro zany.